manolotra anao izao Kamboty velondray nosorata ny fetsy ny arilala ny rena Arliva Arvony Zoma amin'ny rena ary oloravaka no anome aina ny tantara nandray feo sy nanatotosa ny arfi Kamboty velondray mahafinaritra ery izany tontolo aty anaty ala izany rojo e tiako loatra marina jereo nge mibozaka e maitso mavana mahafatifaty ery ny fiamborokely moa dia mahaliana ny sofiny ery miaino azy mahaely naharina nanao an'izao rehetra izao ka aie sahono ndre tena mahay tokoa izy fa nahaiko anefa izy namorona ny fitiavana izy ary fitiavana nisy isika tetỳ ambony tany ary mbola fitiavana ihany koa nampiombona antsika roa toy izao ndrina asa ratsapanao fa tiako loatra ianao nafoko eonao zavatra rehetra eny hatramo fahadiovako asa malala mba tsapanao ve zany fitiavako anao zany eny aky malala tena tsapako loatra zany ary sao dia tiandry koa ro fa za koa nge ka tena tiandry ary tsy ho ely tsika roa dia hiaraka mandrakizay zany ndrina rovina ihany ho azy zany ho entinao any aminareo hoe za nefa mba tia hita ny rafozako sy ny fianakavianao hoe za indray rojo maninaka mbola ho any foana rendry fa za maika aleo andamina programa dia hoetiko andry mandrasa kely marina eno tsy mivazoazy amin'izany nge iny ary miandry azy zany ary ndao hiala eto amin'izay tsika fa efa riva koa nge zany ampy zany ie maro so dia tratrarila ty tsika ka nahirana andray mandrinindry ndao ary falo zany ty lazaindry roja fa bevoaka ondry ary bevokana izy koa ohatra fahasoavana re zany rindrina fa nahoana ny loza naondraisanao azy ary tsy azo konge le fanontaniany fa tokony ho bevokana izandray moary ahy anga misy olo-kafa miaraka amiko afasenao ohatra mitady ho hafahafa nge zany resaka ao zany rindrina tsy hafahafa zany aho fa indry mihitsy ny tsy azoko tsy azonao ahoany nanina raha nitendry tam'ireny ao anaty fotoana mampivoaka azy o dia tsy nitaladala tsika fa niandro fotoana hafa olona nianatra ngendry rojo ataoko fa mahay manisanto tsara indry aza hodikodina ny resaka rindrina tsory amiko fotsiny zay tenao ahatongavana ianao ihany angeny tsy nanaiky tam'ireny na dia efa nilazako marina azy ary nametoky ahy ianao fa ary zaka sy vokany eto sika za koa nanaiky satria tena ty ary natoko tanteraka anao mitindry atongavana ny filazana zany amiko ngeny tsy azoko manino zany raha tsy tenenina fa olandrisa am'irery any zany tsisy idirako mihitsy tsotra zany rindrina mila mivady sika mila miseho any amin'ray aman-dreniko ianao olako samyrery ahoana koa tena misy idiranao mihitsy zanatsika ngeno atao anaty kiboko ato rindriny ary misy idiranao tsara mihitsy satria ianao ny raindry moramora amindry renge no milazany zany ka tsy hitako zay sarotra amin'izany ka fa sao dia verindry fa kilalonjasy ary zany fanambadiana izany ka vitantsika nykonina sady aza adonona koa fa andry nge mbola mpianatra dia maninaka ataoko ahoana fanambady olona mbola mpianatra sady maty ny ray aman-drindry amin'izany ako tsy haninonanao zany ry zareo raha tena vonona ny anambady ahy ianao hoe aleo raha nga tonga dia tsorona aminao marina fa za mbola tsy vonona ny anambady ianao zany mbola tsy amin'izany zao ny saiko andray rindrina mbola tsy amin'izany zao any saiko zao aza raha mety aminao ty sosokevitra ty hoe ahoana mino fa mety aminao ty satria mahasoa antsika isoriany iza azy eo fa manimba zavatra fotsiny inona ndrina tsy napozika anao misy nitereny zany ka zay mizizy nafaly ianao natezitra raha mbola tianao niaraka amiko any dia sory tsisy atakandro ho zaza tsy niriny eo zay ary aza mifampiantso antsony raha tsy afaka io zaza io alefako amin'ny numéro anao ny volanaovana zany raha rehefa veloma ianao ndrina
Rojo, fihinana lehanao aty dia iza koa nahitanao ny tranoko. Tsy napoizinao e. Adala ny tika tsy maintsy nataoko izay nahitana ny tranonao hoe hitako ihany izy ty ny farany na dia efa nafenonao hafatratra aza. Tsara kosa aloha le tranonao e, sady vila mihitsy. Mino aho fa tena anao ty trano ty fa tsy manofa ianao ato ha. Loza kosa zany, tsisy nahita ny idiranao teo. Fa nga misy olona atahoranao? Tao mahamahana be manko ty fihetsikaoko. Fa iza no atahoranao Rindrina? Sady toa tsy valinao akory ny fanontaniako teo e. Lazao izay antondrianao sa misy mahatratra eto ianao ka lozaka. Anao inona ty ianao io? Ary efa afaka le zaza? Efa nalefako tany le vola dia mba tokony niantso koa ianao vao nankaty fa tsy tapoana taka zao e. Tsy tiako mihitsy ny toy zao a. Eny ny vokatra izay mihitsy no nakanesako ty. Voaraisao matsara le vola fa misotra. Azonao tokoa afandro ny fitayanao aza tsy mandeha akory. Dia izao no izy. Voalohany tsy niesorika aloha le zaza. Faharoa, roan'ny dada sy neny ary tsy mahazo miverina antsondry raha tsy miaraka aminao rain-janako. Rojo zany efa mitapy koa ve zany ray aman-dreninao zany e? Anaraka anao aninona any a? Zange rotsika efa manambady aman-janaka. So dia mitapy ary ianao ty? Vehivavy tsisy saina. Tsy mandinika avao manao zavatra fa manao tao foana tsy. Ahoana tsara hoe Rindrina. Ianao nadala tsy mba nanady ady tsara aloha vao niroboka fa nitsambiky mikipy. Tsy naposy. Jereo re sary mirindrindrendra tsy mihina anao e. Sarinay telo mianaka reny. Se rojo e. Tovavy adaly ianao tsy misaina fa maivandoha mora ambakaina. Zay Rindrina, dia vitanao namitaka. Jamba tokoa rehefa ty sange anody anao zao ranomasoko zao. Tsy ho sakanao ny todi-pity Rindrina. Dray ny aterika ala tsy andairanozony zany nanozy ny mipiro azy ianao a. Ary laza ranga mandeha any so tratra ny tompom-bady eto zato izy a. Tsisy miaro zany eto e. Zany vatinao zay ny fantaro. Dray le aza. Fizy ty no miseho mafilo eto. Tsy mahalala marina manko ianao a. Indrina ange ty rojo. Tsy ala eto zany aho a. Ataovy izay ataonao nasoroanao amin'ny angady aza tsy ala eto e. Ataovy izay ataonao fa za tsy ala eto. Tsy ala eto Andrina. Mitady animba zavatra ty kaly ty zany a. Dia inona ny hevitra? Ary maninona mora tonga dia lerako amin'ity antsy eto ambony latabatra teo faty ihany. Io koa ve nanimba ny tokatranoko eto? Aleo rangavo tainany io dia ariana lavitra eto mifatiny avy eo a. Ty sipakely ty koa ny ve no anakorotana fanambadiako eto? Ka ahoana ny hevitra Rindrina fa miandry a? Ny hevitra ny tianao fantatra? Ie. Tsy mila anao velona tsony satria mitady animba amin'ny fiainako ianao. Noho izany dia tatazo. Anao ve? Zay dia vita. Tsindrin'andray mandeha monja tsy niverina dia nahafaty azy. Ay sipakely aina kely. Raha aloha sorinety dia arenany akodahodany ny fatiny. Fa milohan'izay aloha dia fafana tsara daholo reto raha reto so misy mahita ka olos. So ihany aloha fa raha pitso izy mianaka voy eto e. Zarako azy ireny lasa ny mahatsangany. Alas zao e. Eo aloha ianao rojo miala sasatra. Raha nanaiky mora ny tempo ange ianao tsy niafara tamin'ny famonoananao toy izao ty tantarantsika ty. Ianao mahafilo loatra tsinonako. Ianao koa aloha fa tsisy afantatra izany hoe izany namonanao sy nanaro ny fatinao taty. Tsisy mahalala ny fiarahantsika mantsy. Na ndray aman-dreninao aza tsy mahafantatra ny fisiko akory. Ary aleo miala eto amin'izay so isa hiteto ihany ny farany ka. Ariny eny amin'ny ranony kopo reto gantanana nampiasako reto avy eo. Tsisy marika halala mihitsy fa izany na vitan'izao asa ratsy zao. Lasa zao hoe rabayaky malalako taloha
Mandre ampiadanana fa aza mifanelingelina ntsony olitery zara. Ahoana ry dada? Mba manaona tokoa ny fianaran'lahy hoe mizotra tsara ihany sa? Mizotra tsara loatra amin'izao. Fa ny fitadiavana orinasa anaovana stage zao somary manahirana keliko. Manahirana ahoana? Efa betsaka ihany izay orinasa nandefasako dia hoan'io stage zay. Hatramin'izao mbola tsisy mamaly ny fangatahako. Somba mahita orinasa afaka anaovako stage tokoa aloha dady. Ohatra hoe any amin'ny namany dada any na ohatrohatran'izany. Le tiako letsy. Manan'olo ohatran'izany vela dia tsy mba mahalala miteny amiko. Ohatran'izay efa ela vaovany io lalalahy. Naninona raha mba miteny? Fa mahita zany dada? Mahita. Roviny lahy ny vonona dia resako le akamako izay. Izy manko manana orinasa afaka anaovany lahan'izany stage zany tsara mihitsy. Ay ve? Ka leo ary ao aorianan'ny fivoahanay zany hoe afaka ray volana eo. Dia aza adonony dada tokoa aloha fitsangatsanganana io. Ohatray, tokoa moa nisy an'izany. Tena dingo mihitsy raha tsy nampiatsivony lahy. Betsaka koa anie letsy le alehan'ny saiko hoe ampatsivo matetika ihany rehefa misy zavatra zany fa nandray tena diniko. Eny rery dada, roa andro zay no any. Le toerana koa mantsy somary lavidavitra izay ihany. Le vola nangatahako tamin'ny dada no tiako atokavana amin'izany. Aza matahotra lahy vao meko vola lahy. Raha mbola teto mantsy ny hainy ry dada. Eo indray le ty fanondrana. Avelo letsy izy andram-piadanana ny finartia. Le lahy koa ohatran'ny zazakely. Izay mahasoatsika mbola velona zao no atao fa tsy mamofo tamandry tahaka an'izany. Aza medaladala ho aho. Ka tsy mety ny saina fa mahatsiaro azy foana matetika ko. Lozako aloha lahy fialako zany dia mba halamina aloha trano eo vao miala eo lahy. Zay. Eny ary. Zaverikela mbola tsy vita ihany reto lambo reto efa adiny firy zany riny teo dia izay mbola tsy vita ihany. Sady jereo ange to mbola tsy misasaka akory izy zany. Fa inona fotsiny no nataodry teo sa lozana ny lalao. Ka za kosa angeritsanty efa niteny tamindry fa marary nefa za mbola terendry anasany reto lambo reto indray sady amin'io be dia be. Marary zarikela zanaovana fika masisy ohatry izany mihitsy tsy tiako izany. Sady za tsy te halalan'izany fa tsy maintsy vita ndry malaky ireo lambo ireo. Izay mifantatro. Santa, mba misy fo ihany ve akindry io efa miteny amindry aho afa tsy salama zao. Sady lasa diso manao tsinitsinina loatra akindry aiza kosa ve tena ny atoko loatrindry aza ki dia zany asaindry manasa azy. So dia mba efa tsy raro nitsony aki raha vafindry ange zay sandrindry. Sy ahoery amboary ndry ve dia raha vavy tsy manana raha vavy andry izany mihitsy aka. Amiko dia tokanahako tsy manana raha vavy izany mihitsy. Za rery ny zanaka dada sy neny mazava. Santa, samy zanaka dada sy neny tsika. Finina loatra ary ny ampinan-kalandriana ohatran'io indrindra tao aoriana nafatesany dada sy neny ireny. Tena marina ki izany akalaiko mihitsy indray satria diso nampitainy dada loatra taloha. Indriny tena tiany tamin'ireny fa tsy za akory. Mba marary akoho ange reny rikaly. Andray kosa ke tsy marina kosa ki izany tsy ndry io aza ny tena ny angarany dada tato an-trano. Rehefa nisy raharaha tao tao an-trano motsy za foana ny tena nampanaoviny dada an'izany. Rehefa mividy zavatra indray izy dia ny andry manao tombony any foana. Tsy ndry ara ve zany ny tena tiany dada sy angarany tamin'ireny ela be zany zao fotsiny teneniko rehefa vitandrio sasalamby io dia andrahoany sakafo kiseho daholo ny trano dia feno rano ny simy be ataovy tsy vita eo ange izay mandra-piveriko fa dia mahazo amiko tsara indry Santa, sandretra zany kosa ve aky dia mbola vitako sange marary eo moakesa mba manao an'io mba manana fo mangoraka. Zay fa lasa dia fa mampitandrina zay fitao zay raha tsy te ahazo amiko eo ndry mandra-piveriko eo. Eny ary efa tsara ho manatoly aloha reto ny entana hoetiko rampitso. Aleo aloha asiana rehefa iny foana
so sy tava fomaraina ka ho taraika eo lozan'ny ankizy. Mbola tsy matory lahy. Miveriko fefanay amin'ny lanitra fa vita zay lahy io zoko. Ay ve dady. Mbola tsy matory fa mbola manomanankelan'ireto entana hoentiko rapitso reto. Fa misy elany dadanga. Mipetra aloha dady. Ka zao tonga dia homany ny dossier ny lava efa nresako ilay namako dia efa raikitra ny amin'ilay stage ataon'ilay. Ay, efa milamina izany ve dada? Faly be amin'izany vaovao entinao izany dada. Raha momba ny dossier indray efa nomaniko daholo. Miandro ny fotoana anaovana stage fotsiny sisa. Tsara be zany ka tsy ela nge dia anomboka lahy. Ay, ao aorianan'io fitsangatsangananareo io tsy zay moa ilay teneny lahy iny. Tena zany tokoa. Kina moa zany fa dia miandro fiverenanareo zany dia katrika elako. Zay fotsiny tiako tenenina ny lahy. Ok, merci beaucoup dada. Ary aleo ary atory amin'izay mbola ifomaraina be koa rapitso. Zay, bonne nuit dada. Sao mandry lahy. Dia mipepiza aloha vao matory sao pepe-pandrinao lahy. Dada koa dia mampimeka. Koratsy zaza kely ny olonako. Manina ny santa loatra ary ihany ka ilay mifatratra ohatran'izao tsy tondra vaviny tsony fandraisana fa ohatran'ireny fahavalon'ireny. Nefa nge dia samy zanaka daty izao ihany izay na dia samy hafariny azy ndrisy fa rehefa tsy teo zony izany dada sy neny dia niova tanteraka ilay zokiko vavy. Aleoko lavitra mieritreritra hoe ny ara-maty tamin'ny dada sy neny ato izay hiaritra an'izao fijaliana ianako izao. Aiza ve dia kitakita sy trerona lava ny iainako eto amin'ity tokantranonay ity. Tena tsy sakako mihitsy ilay hoe raha vaviko mankahala tsy mba olo-kafa akory. Ory amboara? Tsisy ranontsona nge ao atsimy be ao feno hoe rehefa avy mandamy trano ndry fa za mila mandro kely avy eo. Fa tsisy ranontsony ahoana koa ao sa ve misy mitetela sy mibe atsika? Dia very fotsiny izany ny rano matola ny sahadiko. Ka rehefa lany dia rano ry kala fa tsy ilaina resabe zany ndry zao matanjaka tsara eo afaka mameno azy. Ary raha tindry ho fantatra ny nalan'ny rano dia nanasana sy veroloha ao. Ory santa, dia rano ray siny be kosa ve aky dia lany nanasanareo roa vavoloha fotsiny na dia lotsiny sasa herintaona aza. Efa fanaovana tsinotsinona kosa k'izy izany mba marina nareo efa sady sy manao mbola manapotolona fotsiny. Dia aninona nefa indry izany ny fiainana ato ry kala rehefa tsy mazaka dia miala katsaka anaty lapoaly io izay tsy matato mipitika dia aiza indray zany ny ahita rano anasana an'ireto lamba be roko vety reto. Ilay mbola hitoana rano anasana an'ireo koa aloha tsy ho vitako ka ny simy be aza izany mbola ho fianoana avy eo. Izany koa very kala dia tsy hay ampiasao io saina io fa aza tao haingon-doha eo fotsiny fa omeko sosikevitra ihany aloha indrina dia izany azy. Izao mandana sasao eny amorona ny lamba amin'izay tsy sahirany indry. Loloha avy ny koveta dia mandeha any eny amorona manasa azy. Izany ve dia tsy hay? Mba fohinina loatra kiny ao anatin'ireo orintsantany dia mampijaly sy manandevana ohatran'izao indry. Aizitsika roa vavafahiny izany. Ny fampizara faliana sy alahelo ny fandrimbona tamin'ny rara rehetra tato an-trano. Fakatahaka ho an'ny ankizitsika eo amin'ny fifankatiavana. Ny terain'ny olona rehetra mihitsy dada sy neny nananantsika roa vavy. Tena kaizaka ireny ny tritsanta amin'izao tsy aloha kosa ve aky mba haverina. Sany dia inona koa ny ankoatr'izay ny alika ary kala no miverina amin'ny alohany aleo tonga dia tsorina amindry tsara mihitsy fa fitsarambela tsy fotsiny ny nanaovako an'ireny. Ndraiky tahotra ny dada fotsiny nanaovako an'ireny fa tsy hoe vokatry ny foko akory. Izany hoe niteren'ny zava-nisy dada ny natahorako tamin'ireny fa raha zendry sy ny renindry iny tsisy rarahiko anareo mihitsy na dia ny kely aza. Azo indry fa izany eny akia azoko loatra. Hay dia atao fiara-ny raharaha rehefa azo indry ilay raha
tovy tsy feny eo any io simy be io miverina avy any e. Zay fa lasa. Ato izany dia tsisy afa-tsy izany voambolan'izany hoe ataovy tsy vitany izany rehetra izany rehefa miverina ato e. Lasa makaleo ka saingy afaka ho aiza moa hoe. Aleoko mihitsy aloha miala lavitra ny renankizy ireny ety mba tiaka fireran'izao tontolo ambanivohitra mahafinaritra izao matsy aho. Raha mba fantatra renankizy mpiara-mianatra amiko ireny manko fa izay ene ka tsy manana ambanivohitra. Eny Analakely izay no mipetraka dia akady-bahoaka no ambanivohitra e. Tiako ery izany ety izany. Aleo manararoatra mankafy an'izao fa impiraka tiako. Reraka izany ny sady noana. So ihany aloha efa kely sisa rehetra vita e. Ay moa mbola ameno simy be koa avy eo. Mahasosotra koa ranga izany a. Afo matsaka indray izany voahandro vary sy laoka. Hoay, rehefa ela ihany any nandinika ny tsy tovovavy manasa lambitsy fa tena tsara tarehy ilay zanak'olona. Marina mafy tsy babony sahady izany foko-atalatala izany. Ary manenina moa raha natonako eny dia ampiresahako. Eniko tsy na tsisy olona afa-tsy izy irery ihany. Mbola tsy manatompo fa reny rery fa naperana sa efa andry Manao ny mademoiselle tsara tarehy. Salama tompoko. Ianao manahoana? Za koa salama tsarako. So dia mba ampiny ianao anasan'ireto lamba be dia be anao reto. Tena betsaka mantsy izany ko. Matanjaka ianao manao an'ireko. Ianao zao ve ny anampy anasa lamba? Maninona? Raha ny fijeriko ny bikanao zao mantsy ohatran'ny tsy pozin'olona nasa lamba izany a. Sady ho lemana ety koa ve izany re fitafianao tsara be reny? Sady amin'izay ianao manao kiraro? Tsy olana an'aky izany a. Ary aiza tsaraina amin'ny endrika ivelana ohatran'izany moa izahay. Ny tombatombana ane ka mamitaka e. Ary oka ianao tsy hosodoka ny fidoropoko ny akola fahavaratra fa lasako volony fotsiny reny a. Oka izao fa misaotra ry a. Sady efa vitako raha teo koa nge reto e. Zany ve? Fa tena matanjaka kosa aloha ianao mahavita an'ireo lamba be dia be ireo. Ianao rery ve ny nanasan'ireo? Ianao koa aza manatsafy efa fa hitanao fa sarery ny eto dia mbola tsafaina ihany. Ilozaka aloha ianao fa mbola maika velona. Andraso kely aloha e. Ono izaka ny anaranao azafady. Tsy avotsotro ty tananao ty raha tsy lazainao amiko ny anaranao. Ianao ve adaly avitsoro ny tanako. Eny e, Iamboara ny anarako. Iamboara. Izay zao dia maninona? Maty zao ianao ny teny an'izany satorana. Ny anahy kosa Zara no anarako. Ao ary ampiroloavina anao dia mandeha any. Saingy izao manantena ny mbola ionany Amboara zay mandra-peona. Veloma ary e, misaotra. Zara hono ny anara. Fa maninona koa raha ny tsy afaka any amin'ny olona mihitsy ny saiko e. Izay tovolahy rehetra jereny masoko nefa dia ohatrany hoe izy izany daholo. Fa lasa tian'iny ve izany za? Ka tsy oloza vera tena izay tokoa. Olona mandalo ve ny atao araiki-pity. Sady amin'io mbola tsy fantatra akory ny toetrany. Izy kosa aloha tena tsara e, tsara tarehy. Zara. Ohatray ho ary lala. Fa efa mitapo mihitsy ve ty sipity e? Fa tao mimerera azo amin'ny tsy antony akory izy izany. Aza dia alefa lavitra ny saina ary kiala sao dia hipika eo a. Sa efa mafy mihitsy nga hono ny fiainana no mitady vika zato izy.
velako aloha ndreka nde atory zany eo mandeha any ary mandeha dia ny sisiny ale dia tia misy ronjato ividiany kafe ilozako indrifatsy lasa mihitsy koa mandeha ihany vehivavy matsiravina nanenina koa ary ny tsy nateriko ny sipiny dia amin'izay mba hitako ny tranony za koa variana loatra tamin'ny atsara tarehany lasa tianiko hatramin'ny zavatra tokony nataoty fa tena kanto aloha ilay zanak'olona tsy maintsy iverana koa aniny ary tsy maintsy hitako ny tranony amin'izay fotoan'izay dia holazaiko azy ny ataopoko enganeka mbola tsy manambady fotsiny eny hivavaka mihitsy mba tsy mbola manambady izy fa raha tsy izany very a tena babony eny ahy efa maro ihany izay sy mpanandalo teo amin'ny masoko izay fa eny kosa aloha tena hafa mihitsy amboara fanaperana je t'aime hoy ny frantsay I love you hozy ny amerikana tiako ianao hozy ny malagasy reveko tena hozy ny jolamboto za tiako mba mampimeka amboariny saina lesy sao dia ho lasa daly eo manao ny amboara oay taitra be koa salamo isa mo azafady andray kosa dia adinao sady kosa ve a nefa ianao dia tadidiko tsara ary tsy mety afaka atao-tsaiko sy atao-poko mihitsy nandritra n'izay tapabolana tsy nahitako anao izay zao nanofy anao foana ange zay zany a aza dia mampimerenao a mba mpivazivazy zany raha olona tena marina ane zany ray amboary fa izara aloha ilay anarako sao dia tsy tadidinao tokoa raha mba fantatrao mantsy ny atao-poko ry amboara miala tsiny aloha fa sady miresaka ihantsika ny manasa ny lambako ahy so manko ray tsy vita ka ataony zokinay mahita eo a fa angao ny masika be zany zokinareo zany dia zoko vavy sa zokolahy tena masika izy ka ianao io ara zao raha tratrany eto mety ataony mahita mihitsy tena masika nge zany zoko vavinay zany tena hoe sakakely rano ny fetra tsy azo ivalozana ay ve zoko vavy no everiko fa zokolazako eny na zokolazany e tsy maninona za koa mantsy efa niomana amin'ny tapomaso aty omeko azy fotsiny le aty dia milamina fa raha tonga eo zany zokonao vavy zany dia tsy maninona zay anaovany ara tratrany na ovinony na ororany na ataon'inona tsy olana amiko re zany iretako raha zay no tsapanao fa tiako ianao maninona oay to lasa nangovotra ianao fa maninona ianao tsy ahoana ianao ianao io ve ka tsy mino an'izany olona ohatranao zao ve nyti atovavy tambany vohitra ohatran'izao diso fetefa samy fitiavanao zany tsy diso fetefa ka ianao tena ianao ny safidiny foko amboara aza lavinao zany fitiavako zany azafady avy aloha reny fitiavako mba azo toeranao amin'ny fonao raha ohatra ka mbola tsy mana tompo vonanay mpiakatranao ravaka ny tokantranoko any ry amboary oay zara tsy sangany ianao fa aza mandoalika ohatran'izao tsy erio angera tsy lena ny patalohanao sao aleo aloha mba andinika tsara fa tsy mety manapa-kevitra maimaika sao dia anao taotao foana zany eny ary andrasako izay valitenao na oviana na oviana dia izay maharitra raha teo koa ane mivadin'andrina fa aleo aloha apiko ianao anasan'reto lambo reto za kosa hoe dia hijerijery anao fotsiny eto kosa tsy mety aleo ataoko ihany fa vitako foana reo sady ianao koa ve dia haina salamby ray kosa aza tsaraina amin'ny andrika ivelana ho ary ny olona efa
faninasaiko anao ne izany. Aloha isoriko mihitsy aloha retiko rariko reto dia hitanao izany fahaizako manasa lamba izany. Andrekako dia tena nalamy tokoa marina ny kirarony dia nikosehany ny lamba. Hitanao izany, mahay asa tsy mahay. Mahay ka. Ody ay izay olona misy olona ve o? Ohatry ny misy olona miantsoantso sy mandondony izany ao ambaravarana ao. Tsy maintsy hiarina eto indray izany amohan'izao olona izaoko. Kialamboary iny koa mantsy tsy efa lasana tsaka. Ody ay izay olona. Manahoana ianao? Iza kay ny tadiavinao azafady? Manahoana ianao tompoko? Tsy izany ho fa saika hitady any Amboara. Ao ve izy? I Amboara? Ie. Fa inona no moa ianao raha tsy mahadiso? Za mantsy mitsante, sokony vavy raha tsy fantatrao. Ay, ianao izany le sokony vavy lazainy amiko foana. Fa mahafantatra anao tompoko. Za kosa re no Zara, olo tiany Amboara. Za no miaraka aminy. Eny, mifankaty izay. Fa hono atsy ao nga izy? Za koa faly mahafantatra anao Zara. Ka i Amboara nefa izao mbola tsy aoko. Zany ve? Fa lasa izaka izy raha tsy mahadiso. Nefa fotoananay mihitsy izao dia napetrapetrana ohatran'ireo sipany rehetra indray izany ianao raha izaniko. Mety lasa niaraka amin'ilay sipany ery andrefa tanàna ery mantsy izy izay. Tsy afeniko anao aloha fa somary madiditra lehilahy ihany izy iny. Ianao izao mety fahafito amin'ny sipany. Sary ato dia tena kivy mihitsy mananatra azy fa dia tsy mety miova mihitsy. Tanana zatra mitsotra raha teo ve moa dia hivokina tsony. Andriamanitro, tsy mino i Amboara ve? Tovavy montina kely ohatran'iny kosa ve dia avitan'izany e? Nefa izy dia nirairay tamiko ery fa hoe olona endry. Ay, petsara velatsy. Ilozako aloha ary ianao ry tsanta. Zany? Lasa marary be koa izany lohako izany. Fa izao mba tenenao ane izy rehefa tonga eo fa nandalo teto Zay, veloma ianao? Ie, veloma ariko. Manova ny metry sea. Iny fa nanaikitra ny trondro. Mampamangy retsy ry Amboara. Tokony mba za zao manana olo tiana tsara tarebe ohatran'izay fa tsy ny rivelively akory. Sara! Inona ny ianao e? Ary aiza mifampiantsoantso fa matsiravina. Raha zay ianao ny lalako no izorako fa tsy ianao kory no andany andro amin'ny olona tsy tianao tsony. Azoko. Sara, finna mahazo anao? Tsy azoko mihitsy hoe inona no tokony atezitra anao amiko. Fa zana ninona? Hafahafa amiko izao fiatsika izao. Izao no lazaiko anao ry Amboara. Za tsy mila anao tsony. Tsy mila vehivavy varotena. Izay mpivarotena ohatranao. Vehivavy tsisy sainy. Matsiravina na mijery azy aza. Ary tena tsy napoiziko mihitsy hoe ianao izao ny vehivavy mpivarotena. Mpamitaka. Zay? Fiza ny lazainao fa mpivarotena? Sa ve? Asa? Tsy azoko hoe inona no tokony hampakapeo anao amiko. Sady fitserinao anangy ohatra ny reny mitseriny reny Zara, fa misy inona? Tsy fombanao mihitsy ny izao teziteritra amiko izao Za indray no anontaniana hoe misy inona? Ka tsy azoko Za zao ny tokony ho anontany anao hoe avy aiza ianao? Avy nampiaraka sa ny varotena? Antray, fampivarotena zany ny fiheveranao
Mba lanjalanjao ihany ny tena loka amin'ny vavary zara fa manafotoan'olona. Ay, ka lazao amiko ary hoe avy aiza ianao io e. Nitady anao tany aminareo a, tsy tany ianao. Zokonareo nitradrako tao ary izy nilaza tamiko fa lasa nampiaraka ianao. Kivy a, ay koa zany ianao mora presahana. Neveriko fa mba olona manana asondamosina ianao ka tsy mora pesonina amin'ny zavatra ohatran'izany. Neveriko fa mba manana fisainana mandinika sy mamakafaka raha misy zavatra lazain'ny olona ohatran'izany. Ay olona mandray atendrona. Eny e, tsy manenina. Tiako fantatrao nefa fa tsisy olon-kafa miaraka amiko afa-tsy ianao irery ihany. Ary tsy mpivarotena izany koa avy naka rano io rano marina. Retsy najanoko etsy ambany retsiny sy ny fatsakako. Veloma ry ianao e. Aleoko faranana dia mbola tsy lasa lavitra ny ferrano. Andraso aloha e. Maninona indray e? Amboara, azafady, noveriko fa tena marina ny ilay izy. Sy nampoziko koa ilay nataony zokonao. Azafady mory Amboara. Tsy faranan'izany ny fiarahantsika fa ndao tohizana eny ambony alitara. Ka ianao ihany io tsinonako. Ao mo hoe azafady rea amin'ny fona aminao a. Fa ono alitiry zara. Ahoana ry dada? Fa makaiza foana ho alaty rehefa sabotsy lady reny. Tatato manko dia tsy hita taotrano foana la fa lasa mivoaka tsy fantatro hoe makaiza. Ainao ihany ry dada fa efa lehibe ny ankizy a. Noho izany dia andaonindray ny tovolahy ka ikambana amin'ny vadiny. Inona zany ny tiany mpanoratra ho lazainy? Tadiavilanao fakafaka ao sitsika rao hoe tao zany. Nefa reny aza tena nanahirana nanao azy tamin'ny kilasy famaranana. Zao e. Misy tovovavy izay any ambanivohitra any ry dada. Ay, Amboara ny anarany. Mifankaty tena mifankaty izay roa ary walaiko vady mihitsy azy izy. Tadidiny dada moa le fitsangatsanganana indray mandeha tany am-pianarana iny. Tamin'iny nahitako azy voalohany. Izay ny tsy nahitany dada matetika tato rano tato rehefa sabotsy lahady. Midina makany aminazy a. Ay vele tsy nisy an'izany tany. Ary tsara anarana nge zany olo tiany lazany. Inoko fa tsara tarehy koa zao zany a. Izy kosa aloha tena tsara tarehy tokoa ka. Tsy hoe mizesy tary dada manana azy fa anana n'izany tovavy zany avokoa na endrika na bika indrindra fa ny atsara-panahy. Raha tsy zany ve potika aminazy tanteraka. Ela tiako le tsy dia mba be filaza reka. Ka eto miakatra ty amin'izay ro hitako ahitako an'izany filazalazy zany e. Aza matahotra dada fa tsy ho ela dia ho entiko makaty mihitsy izy. Dia miandry azany koa. Sambatra loatra manana anao Zara. Eto anilanao ny tena hitako fahasambarana. Zany koa anika tena sambatra manana andry. Zany? Fa tena hafa mihitsy ny eto anilanao. Fa zao tokoa ry Amboara. Laza tamiko ane dada fa te hitanao ny hoana izy. Dia tsy haiko hoe rovina anao no afaka hiaraka amiko hiakatra any aminy. Zany ve? Fa amin'ny andro iny izy ny ao an-tranonareo miankina amin'izay manko. Sabotsy alahady. Amin'ireo andro ireo ihany koa nefa vao afaka mitondra anao makany. Andavanandro aho manko hainao tsara ihany fa tsy afaka mihitsy. Aleo ary atao amin'ny herin'ny lahady raha zany e. Ay. Fa zany hoe mbola miankina amin'ny zokona ihany le izy. Tsy hay mantsy na ho avelany amin'izany na tsy. Sady olona sara tondroton'izay ihany manko izy iny ka hitanao ihany e, sady misy toetra. Tsy maninona re zany. Fa iteky misy telefona maiko andrea. Nividianako an'ity ianao mba hifaneriserahantsika. Ianao raha teo tsy manana dia izay nividianako an'ity ho anao. Oay, zany tena tsara nge izy zany e. Misaotra betsaka. Tsy misy fisaorana kea.
dia izay aky mba hiango aviako andrisotsanta avy alao aho mba hiaraka amin'ny zarao any amin'ny zareo tia hita ho manko ilay dadany. Dia tena tapa-kevitra nanambadany mibandiny mihitsy moa izany ry ty. Eny akia vonina irosa satria samy tia izay roa sady fanapa-kevitry ndrisy izany andrasako dia hiantso azy aho na avelandrina tsy. Zaho ary velako malalaka tsara indri fa omeo aho aloha ny manjara aloha izao fa misy ilavako azy. Zany oe misaotra zoka fa tsy azoko ataondry inona aloha ny numero an'zary Itsoko azy sao dia mandainga amiko ndriko sao dia tsy hoany amin'ny zareo akory sady mba itsoko azy rasanatrika hoe misy ilana azy tampoka fanga dia tena trano mindainga mihitsy ve aky izany ny fiheverandrianahy tsoroko amindri aloha rytsanda fa za tsy mbola nandainga tamin'ndry izany na tendray mandeha azy sady tsy fombako kisany mandainga izany kosa sady fantatry indri tsara ange izany ka ny fiovandry mihitsy ny tsy haiko ny olona angaky miora miovy eny azy ao fa omeko andry numero andra izay ny ampandrisainandry eo hitantsika eo indray aloha izany ndrisy zara hivady izany ry amboara tsy mahalala angaty hitadiavako hevitra mihitsy ny andrafanan'izany nofinofinareo roa izany zara fa tsy andry izany izay aloha fa lasa heritsanta aza matahotra anao fa androany any dia ho tafaverina somatsara eto aminareo izy salama vatana tsisy petina izy rehefa miverina eto raha rive eny ary dia matoky anao any ary zary soavadiana reo roa kely dia mba tondray voandalana ke rehefa miverina indriry amboara misaotra betsaka rery tsanta misaotra betsaka kia rariva ao fa hitondrako indri reneny fa lasa ary aleo atsona amin'izay rivo andefa n'le zavatra anomboko tia tantary tikiry amboara kely miala tsiny fa tsy maintsy ataoko izay ampahorandrina amin'ny fomba hoana na amin'ny fomba hoana Zara ahoana izay ohatra ny matahotra indray ange izany eona amin'ny dadanareo fa manenona notreako fa matahotra sao dia masika be izy na karazan'ireny olona tsy tia tambanivohitra ohatranay ireny amboara tsisy an'izany ka hidada ve izy olona tsotro izay izy tsy masika araka ny eritreretinao izany diso tsotra loatra aza andao fa ho hitanao any fa tsorana indray ary sady matahotra ihany ane samba ny koa manko aho vao mba iona amin'ny rafozana izany teto amin'ity fiainany ity aza dia sary tahotra ohatran'izany moa hoe dia hifidy ny lohany ihany keo ny ianao izany nefa aiza ve dia tahotra ny masony fa ohatra ny maneno anie ilay telefona anao teo jereo aloha so afatra maika be mijanona mihitsy aloha dia jereo izany ka hoe entoko mesazy ty Zara menatra be tsy azoko inona ilay mahamenatra anao ka zange mbola tsy mahay tsara n'ity telefona menao ty ilay izy koa moa ilay tsisy tosy fa hafahafa be dia mbola tsy mahazatra na mijery tonga ato aza mbola tsy haiko akory santakotsy ny entona mpianatra fa nilaza sahirana foana io ry azafady sao dia mba afaka jerenao tena azafady manahirana anao indray ay ve izany oeto aty ary jereko dia ampianariko indray sady tsisy manahirana izany akia izandray ary moa no isahirana aminao raha tsy za izay anie ilay hoe mifakatiry amboary mifanampy eo amin'ny fiainana ary mifanao atao tsy ola avy io ty azy izao ny voasoratra ato hainao tsara bonjour chérie tiako
be akileo maleriviny a tsy mety adiniko mihitsy afenao mikasine le tendanao so hitantsanta na izara ka olosa zay fa mahazo tony malalako rivo ihany. Tsy azoko. Fa hono zao ry amboara tena misy olo-kafa miaraka aminao tokoa ka ia vehivavy tsy vanina tsy fanao ianao manao fisainana alika fitiavana ve dia atao kilalao iarahana dolo zao rehetrarehetra hita zao tovavy raha tsy hitondratena ianao ry amboara. Zara enao aloha zay indray ianao tsy marina zany fomba ampiadinantsika fotsiny zao fa tsy marina zany minoa ianao tsy mbola namitaka anao zany ary tsy hamitaka anao mandrakizay sanatry afoko izany toetra ratsy zany ry Zara. Zao ary aseho ary ny tendanao mba hinoko an'izany teninao zany. Io ary jereo ao mahita zavatra eo amin'ny tendako eo anga ianao jereo tsara mihitsy. Finao zaza mba ianarana tsapatsapaina kely ry amboara fa tsy tiako fa misy inonao inona eo menamena amin'ny tendanao io zao de lasa miverina mody any aminareo any ty tsy mila anao miseho amin'ny dady zany za tsy hanambady vehivavy fozahorana ohatranao zany so ihany fa tety dia hitany marina ratsy zany nga mba lany firetany fotsiny Zara tsy marina io fomba ampiadinantsika fotsiny io minoa ianao tsy mbola niaraka tamin'olona zany aho Zara. eo ianao fa tsy mila anao aza mifampiantsoantso zany ko veloma ianao ary hoentiko kokoa ty telefony ty fa volako no vidianana azy omeko an'izay titiko sy ty fa tsy olona ohatranao zao mihitsy ny sahazany ty vehivavy mahatsiravina tsy Zara Zara tsy marina ho azaho. Mahalalina koa lety zany nataony ankiziny lazanika eny so ihany aloha fa mba hita melony toetra fa raha zany angamba ho efa tany anaty tokantrano tany dia nidiran-toza lahy misaora lahy Andriamanitra amin'izany mahanaova raka mpisaorana mihitsy tsy napaozina mihitsy ilay izy ry dada nefa ne za efa raiky piti aminazy mihitsy za mba tokoa rehefa tika tsy mahita ny adalaniny tiana nefa ny marina tsy mba maty fa reny hitako reny ihany korazy lahy fa azakivy amin'izany manova mety letsy iala ve dia ho faty akazo tokana amin'izany sipa tsy manjary zany misaotra re ry dada avelako eo aloha anao fa andeha atory tsapako tena marariko mantsy zany lohako zany mankatsatsy letsy amboarina sainy fangano verina sahady ry tony araka kely angamba ny trano ry Zara matoa vetivety tafaveriny indria tsy naharitra ela akory dia nodika ala tsy tonga tany akia dia miverina otry fa ahoana ka fangano izy tsy nilamina mety mivazivazy kosa angamba indria tsy mivazivazy aho misaraka izay Zara nisy ny sotasota ny tena marina tena misy tsy vanina mihitsy aky ny olona ry tsanta olona mifankatia tsara ery ve dia sota sy tena fotsiny ohatran'izao eny mbola hanody an'izay nafandoza taminay zao faoriako izao ary tsy ho zaka ny alaheloko andrekiako tsy hoe melozaka iza fa tena mahafaly ahy mihitsy za mahazo andry izao azondry ve tena misy tsy vanina tokoa aloha le olona tena tsy vanina fa misy koa ny totombitanako ohatrandrio zao le atsona hoe totombitana ary kiala naomby ihany zany ny tetiko raha izany ko korazaka indry fa aza malahelo ohatr'izao Santa ndry zany ny tao ambadika ireny zavatra ireny eny akia
voalaza andry tena za mihitsy ny naniraka andrivo andefa ny mesazy iny dia mbola za koa ny nanisy menamena ny tenda andry ka ahoana mafia mba mailo aky amin'ny sisarikala ndry ve dia tsy tokony ho tonga saina hoe maninona izany lasa ny karakara sakafo maly arivo nefa za tsy mpanao an'ireny sady eo ka ho fantatry indry tsara fa tsy zanak dady izany ho andry zaza natsanga amin'ny fotsiny anontany eo an'izany rendry efa any ampasan'izany ange raha tsy mindry tsy vanindry efa napoziko mihitsy endriny na vitan'ireny sady tsy marina koa le tenindry samy zanak dada sy neny izao tsika roa vavy tia aninona nefa izany ndry za aky tsy ho tsara fanahy amindrizany mihitsy mandrak'izay doria menina mazava anontany eo any rendry any ampasana raha tsy mino an'izany ho andry zanak dady zany ndry eny na hiteny an'izany ary ndry dia lasaiko amindry fa tsy marina izany lainga andry izany areo ndry ndry rytony to lasa nyritina ohatry ny omby masiaka zato izy milamina ihany aloha moramora sao dia anoto olona any ka vao maika hidiran-doza neny tonga eto fasan'ilay fiananao sy dady amin'izao oro izao tsy sakako tsony ny fampitsaliany tsandary neny neny mifoazy ianao dia lasa ho amiko ny tena marina tena tsy zanako tantarandry tokoa avy efa sasana tsy sanganaraka ny voalazany tsanta tena marina izany dia iza izany ny dadako neny neny mifoaza moa dia lasa ho amiko ny marina neny amboara aza nytomanotra izao ianao fa manjary malahelo koa neny tsy tantoko no mahitanao malahelo lava toy izao ry amboara neny faly be afa ny fotao ihany ianao mitsaly angiary neny fa tao tsy matahotra akory ianao efa tsy olombelona no famandrany intsonany ary amboara fa efa fanasy izy fantatrao tsara fa olona efa maty fantatro tsara izany neny sady tsy matahotra satria reniko angenao na dia efa fanazy neny laza ho amiko ny marina iza ny dadako marina ve efa tsy zanako tantarandry tokoa sano manko ny lazay ny tsanta marina ve ho azandry neny endry amboara marina izany voalazany tsantanao izany tsy zanak randry tokoa ianao fa zazana tsangany any rainao any ola velinaina somatsara any izy maninona azy neny fa maninona izany tsy zany dadako izany no taiza fa tantarandry ary naninona ny tsy mivatinareo aza vao amiko ary neny ny antony azafady fa mba tiako fantatra zao ary notereny dadanao nanalanao tamin'izany fotoana izany rehefa tsy nanaika nefa dia nivonony ary nary ny tany akodaoda tany ny vatako ny tena marina nefa tsy mbola maty tamin'io fa tsy nahatsiaro tena fotsiny irandriny na hita vo maraina tamin'izany toeran'izany ka namonjy ahy dia hitao amin'ny randriany mipetraka nanomboka teo ary lasa mpivady izay tateoriny izy raha teo koa moa tsy nanambady fa niloza mivady noho ny izy santazanany dia rehefa teraka anao dia natsangany randrio zanany ianao na dia tsy tena zanany aza efa izany ny tantarantsika ary neny mampalahelo tsy vaniny izany dadako izany ary tsy mendrika tsonako re dada ray mpandositra didy tsy manana azo ndamosina eny akia mampalahelo aloatra ianao fa izao izy toy ny lesona kizay nahazo azy zay zany zanako izany tandremy tsy
io solavaka amin'ity fiainany ity. Tena marina manko efa nanambady izay rendry izay tamin'izay niaraka fa nanafina tamiko foana izy. Neny alay vao naraka anao amin'ny famitsahaly. Aleoko maty izay ahatra fizariana lava ohatran'izao. Matoa neny saza. Tsiry amboara, tsy mety izany. Tsy vahaolana ny fandaozanao ny tany anaka. Ao fa alamiko ny olanao sy tsante. Tsapako tena mijaly tokoa ianao nefa aza mamofo amboara. Ataovy ambony foana ny sainao. Ka mafy loatra ngesa neny. Mangita loatra ka mitady soteloko sony. Izay aloha ry amboara fa ilozako ianao maheresy ny zanako izany misy fetrany ihany manko ny fotoana iresahako aminao. Maheresy ny zanako izany. Neny andraso aloha ay manjavina izy. Misy zavatra mangatsika be izany manoroka ny androko izany. Neny tiako. Inody ihany ka ilay kiala iamboarako no heveriko fa dia tsy hoditsony mihitsy azako. Mbola aiza nefa ny azo an'io Dry, fa inona koa ary izany rivotra be ataotra anato izany? Sady misokatra daholo koa anesa ny farafaran'izany. Sao dia mba hikiala iamboara indray koa ary izany misangy ratsy amiko izany sa izy? Oe, fa toa maty tampoka koa ny ziro. Kiala tsanto, manahoany zato izy milamindamina. Fa izy ianao, fa izy izao aza dia misangy ratsy akindriry amboara. Aza tao an'izao aho fa matahotra ka. Zabe olona fantatry ny ry tsara fa tsy amboara aloha ny reniny amboara ihany tiry tsantakely be sitrapoa. Tadidindry ve tsy marina izany ny amboara izay efa matiko. Ary eza ianao ny tsy hitako ary. Tsy mety mirehatra koa ngety lampe de poche ny telefonako ty. Maty efa maty tokoa ka ny fanahiko izao miresaka aminao izao. Eto akaikinao eto afa tsy lavitra akory. Ao ange tsapaiko kely ndry tanana mangatsika be. Loza tena lolo tokoa. Mila ato amin'ny efitranoko ato fa matahotra. Mila ato. Aiza re izany tsante. Mbola voatanana misafosafo fotsiny azy izany dia matahotra ianao. Maika fa asehoko anao eto ny endriko tsy ho faty tsy lery ianao. Ay olona katahotra kely nefa dia miseho enjana manao tsinitsinina ny hafa. Mifona ry neny azo tao an'izao afa tena matahotra be. Fa inona ny tadiavinao amiko Nitadiaviko io tsoritra fotsiny. Aza ampijaliana ny zanako fa tsy tantoko ny mahita azy malahelo lava sy mitomany. Noho ny fampijalianao azy dia lasa tsy mandry am-piadanana ny fanahiko. Tsy tafatompona satria mitaraina amiko ny zanako. Izao no izy ry tsanta mampitandrina anao tandre mbola ampijaliana ny zanako fa dia ovonoko ho faty ianao. Mazava aminao ve izany eny ray tompoko. Fa tsy ampijaliako tsony izy. Ay
mandremy sy tanterahanao zany teninao zany fa dia ahafantatra tsara tokoa ianao amin'izay. Tena mbola tsy te ho faty aka. Tena mbola mamy miaina ka aleo manaova famindry. Tena aleo atsanona hatreo mihitsy ty fankalana namboary ty fa tena sao dia anaraka hatramin'ny haiko eto. Tena tsy nisy mpirahavavy ny fankaty ohatran'ireo vavy tokoa ane taloha e. Nefa dia lasa nankahalasy tsotro zao taty aoriana. Tena mila miantso any Zara dia aleo azavaiko amin'ny zavatra rehetra. Ifonako amin'ny Zara samboary reny fampidina nataoko azy roa reny. Aleo fa tena iova e. Allô? Allô? Manahoana Zara? Salamo. Iza kay izao azafady? Itsanta ihany e. Zokony amboara. Adininao sahady ve? Ay venao e. Tsy hoe adinoko akory ka. Numéro anao fotsiny vaovao be amiko. Fa taiza ny nazahoanao ny numéro-ko azafady? Tany amin'ny amboara ihany ka. Fa misy inona? Misy ilanao anga? Raha vao resaka amboara kosa aloha dia mialatsiny aminao tsy manam-potoana amin'izany intsony aho. Tena mifona azafady indrindra. Amengavy amor Zara. Tena momba nareo roa mihitsy le ilako anao. Afaka mba mihona amiko mivantana ve aloha ianao e? Tsy vita telefona manko le resakako. Tena mba mengavy moa Zara azafady aho. Tsy manam-potoana an'izany aho Mbola be zavatra atao ary tsanta. Amifona aminao fa tsy afaka amin'izany Kosa amor Zara. Tena mba milelaka amin'ny faladianao ary. Tongava miona amiko fa tena ho faty ange raha tsy milamana ianao samboary. Tena miangavy moa e. Fa ho faty ahoana? Anga mampiorora anao iamboara ka. Ary aza mitomany aloha ianao e. Tsy mampiororo an'izany izy ka. Fa raha sitraka fotsiny Zara dia aleotsika mba miona dia mba miresaka tsara. Indray ary. Aleo ary izany no hidinany izao. Tsy vanina ianao. Fa maninona kosa ny raha-tsaina be ohatran'izany? Izao le zanak'olona mampalahelo fotsiny. Olona tsy manatriny ny lasa mizaka ny tsy nataony akory. Fa inona ny tena tanjonao amin'iny tsanta? Tena ifonana rery Zara. Tena nety mifankalana azy fotsiny dia lasa nanao foana ohatr'ireny. Mifona aminareo Tena tsy rariny kosa ny nataonao azy ry tsanta. Eny nataontsika azy moa izany. Na izaza mantsy nanao an'izay nampalahelo azy ihany koa. Ahoana izany raha tsy dia antsony amboara? Mbola tena tiako ane izy iny. Tia lozanao kosa aloha mampalahelo le zanak'olona. Tena marina. Ianao aloha fa tena tsy hitana alahelo aminao izany izy e. Fantatro tsara mantsy raha iamboara. Tovovavy tsotra sy mora fo iny. Fantatro koa fa mbola tianao izy. Tokony tsy nanao an'ireny zavatra ireny kosa aloha anao ry tsanta. Zao lasa olana be ho anay vokatra ireny. Tena tsotra loatra le zanak'olona dia be mpanara roatra. Vao mainka nampitombo ny fitiavako azy anefa mifahafantarako fa tsisy marina ireny zavatra noeritreretiko fa nataony ireny. Zao no lazaiko anao ry tsanta. Raha mbola vonina niaraka amiko iamboara dia tsy ajanoko ao aminao intsony izy. Tonga dia hoentiko mody any aminay mihitsy. Tsy avelako ampijalianao ao izany intsony ilay olo tiako. Kosa ry Zara. Dia ho avelanao rery olanin'ny tranao aho izany. Ina ange mba namako hoe? Namana hono. Namana ve dia atao ohatran'ireny? Naninona raha mba nikarakaraina tsara ilay zanak'olona raha nahatsapany tokoa ianao? Ka efa hoe efa nanenenako daholo ho reny. Ry Zara koa izany ka. Efa niova zao. Aleo aloha resahana izy. Dia ho hita eo. Izy aza mbola tsy fantatra na mbola naiky niaraka amiko na tsy. Naninona koa ary ny tsy nianao azy fa tonga dia ninao an'ireny zavatra ireny. Aza entina manaraka anao an'izany moa izy ry Zara. Mbola ho hita eo izany. Dia mbola mamerina ny fonana ihany akery amboara. Aleo mba hivalina any ireny fa aza dia atao andrava amin'ny fihavanantsika roa vavy. Raha vavy foantsika na dia samy hafa ireny aza.
naninona loatra ary kizany nanao an'ireny zavatra rehetrareny tamindry. Efa ela kizany namelandry tsanta. Tsy mitana alahelo amindria satria raha vaviko foandry. Matokisandry va tsy ataoko mampiova ny fifandraisantsika koa ireny zavatra ireny. Zany veky tena misaotra kizandry. Sambatra loatra indry manana an'izany vovolamena izany. Madio fo loatra indry ka tsy mahay mitana alahelo amin'olona. Eny samy nampianarin' eny rojo an'izany ihany tsika nefa za tsy mba nanatateraka fa indry ihany nanatateraka an'ireny. Tsisy nilatsaka tany mihitsy na dia kely aza. Isaorana lokineny nampianatra an'izany toetra izany atsika. Na mbola tsy fantatro sy tsy mbola hitako koa aza ny dadako namono azy sy neny izany dia efa namela ny elony sahady raiko foana mantsy izy. Aiza tokoa ireny misy an'izany tena raiko izany. Amboara koa izany. Inona koa ny tokony mbola hivakiana aloha amin'izany olona izany? Avelao izy hoany fa olona tsy vanina ohatran'izany ve dia mbola tadiavina tao inona indray ary dia mahasoa ny fiainanao soampanjinina. Ny mahafaly izao dia niofo tsanta ary mifamelina rorovavy. Fanampan'izay koa dia namelandry. Amboara. Nahoana zary? Manome toky anao eo anatrehan'io zokonao io fa tsy hain'ny vavan'olona tsony. Andinika izay makafaka tsara vao andray fanapahan-kevitra. Tsapako mantsy fa tena diso loatra tamin'ireny. Eny fa ilay rehefa tapa-kevitra ny ofinareo. Atrany hoe momba ny dadandray dia tsy hoe hitady azy akory fa izy angehany mety mananjanaka ry zary. Zasy ianao koa mbola hiteraka. Dia inona ny zavatra mety hitranga raha sanatria ka ny zanatsika sy ny zanaky ny zanaky dady izany lasa mifankatia. Tsy ho loza ve? Ka adalany indray izany fa tsisy hidirantsika ko. Avelao any raha ngaza ny resaka izany araka ireny efa resantsika ireny dia hoentiko mipetraka any aminay amin'izay Amboara. Izy raha teo koa moa efa nanaiky ka angamba tsy ho tsiny izany ry tsantana dia mbola tsy vita fomba azy izay ny tanjona amin'izany mantsy dia mba elana mitrangan-javatra toy ireny lasa ireny. Tsy hoe tsy mahatoky anao izay fa aleo ireny misoroka toy izay mitsabo hoe aoriana kely ao dia ataony raharanay fa aza matahotra ianao. Dia lozandry eto izany. Eny afaka ny anao inona moa rehefa izay no hitanareo fa mety dia ataovy. Mitsotra anareo mba hatotosa soamantsara ny fanambadianareo roa. Ny afatra fotsiny dia hoe mifankatiava tsara ary mifandefery. Tsara matandremy tsara io zandriko io aza mpijaliana ho antsony izy. Efa ampy mantsy ireny fijaliana ny ainany taty ireny ka aza ampiana tsony sao dia hamono tena any izy. Dia aza manadino akiry Amboara. Eny akia. Raha mba misy fotoana dia vangio ihany soko fa za moa mba ho aiza fa eto ihany. Zany tena miala tsiny be aminareo fa tsy afaka hiaraka aminareo hiakatrany. Voaray tsara kiza hiavatra ny mendry izay tsanta. Aza manahy koa ndry fa tsy anadino andry izany izay. Ho avy amangy andry matetika tia koa. Sady tsy fanomezantsiny akiny tsy fahafahandry hiaraka aminay zavatra efa malalana eto tanàna. Misaotra kita mitsotra any zoky tsy dia ho lava resaka tsony moa fa ny fotoana mandroso miariva ny andro. Lalana hodina koa mbola lavidavitra ihany. Eny tsy ataoko raraka tany izany tenao rehetra izany ry tsanta. Ajaiko sy ho tiaviko tsara izy. Aza matahotra ianao. Paranako ny teniko fa dia angatadalana amin'izay angamba izay. Eny ary mandehana dia aza manadino mandra-pionaka izany zandriko izany Tsanta. Zareo fa tena tiandry foana ary mifavaka ho andry mandrakariva. Izay fa sy hoavadianareo Misaotra kia. Mafy amiko so hisaraka andry izao. Indrindra tsy tantoko mahita andry lazatra ny maso hatranyizao. Latsaka trano ranomasoko koa. Mandra-piona kia. Mitady latsaka hatrany ranomasoko ihany ka mahita azy roavavy mitomany. Any famia nisy roavavy sady ny fandray tanana.
noho izany nandaozany amboarany sokony. Resaka fa tena manja kosa aloha le olontiany zara. Tsy diso le rena kaninka. Zanaka anjely toran-kosa ve dia arena any ambanivohitra any fotsiny. Na bika na endrika tena nanana an'le zanak'olona. Nitoetra koa tsy ampakan'izay. Roa volana izay mipetrahany tato aminay mianaka fa tsy mbola nahita toetra hafahafa taminy hatramin'izao. Fa ohatrany hoe mampatsiahy tovovavy ray izay ho any endrika izy iny. Tsy tadidiko fotsiny hoe iza moa. Efa betsaka loatra koa moa izay zipa niaraka tamiko izay ka tsy saroko hoe iza tam'ireny no mitovy amin'ny amboara. Fa ray amin'ireo zipa efa niaraka tamiko aloha. Zavy ho any ratsy saina sahony. Efa ela ihany nandiniako amin'ny fihetsika dadany Zara fa toa afahafafitsiry amiko izany izy. Sansaiko ve ny diso lasa lavitra dia lasa mamorona eritreritratsy. Asa misy ane izany ny tompo malala. Ahoana ka izay ry dada? Petra aloha anao ino ary ty miafafy ty? Dia aiza moa izany any hipetraka? Atao ny efitranonao manko tsy sisa na dia iray azako. Fandriana dia armoire dia table de chevet fotsiny. Amboara kosa izany. Eto ambo fandriana eto ireny mipetraka finina ary ty. Ianao koa ohatrany ireny tsy zanaka hatrany ireny. Aza mihafahafa ho ahy ianao ry manjakely Ka ohatrany hafahafa be izanyko. Eo ambony fandriananao mihitsy ve izany asainao hipetraka? Sao dia mba tsy mety kosa ry dada. Sady ahoana koa ary izany resaka hafahafa izany? Efa hoe mety ho azany tsisy olana mihitsy. Kita fa tena manja ianao ko. Mahafatifaty. Indray ary. Ka eto ary ny resaka ry dada? Dia maninona koa zao raha tsy atao an'izany tadataty izany Ka efa antitra be fijerinao aka. Way. Maninona zao raha atao hoe chérie na malala. Zay manko zao no mba tiaka antsoinao ako. Dada, fa ino ty lazainao Maninona? Finantovavinao ange fa tsy inao akory Ary sao dia adinao ary izany. Vadanjanakao Tena mitady ho hafahafa ny resakao Dia tena hoe mpivady mihitsy ve? Nareo aza mbola tsy vita nininona korika. Zany ve dia azo antsoina hoe mpivady? Nefa zahay aza tsy mbola nangataka anao tany aminareo akory. Ny atao hoe mpivady manko dia olona lasy vavy vita vodiontry farafakeliny. Ary milamina aloha ianao finina ary tia miakatrakatra tsy lery te. Kalma kisao faty tsy lery eo le resako mihitsy no mitady andreraka. Fa inona aloha izany ilay tena hitadavanao ahy Mbola be ny zavatra ataoko mantsy. Raha zany aky vita foana. Mbola roviana vao hariva ny andro. Fa zao ny tena tadiavako anao ry amboara. Mihainao Misy vetsom-poko tsy tanaka tsy maintsy lazika anao. Tsy zany ike fa tiako ianao Lovy be aminao ny rafozanao. Andriamanitro, finna ny loza lazay lirangaty. Dia tsy tahotra tsy anatra koa ve no milaza n'izany amiko nefa za vadin-janakao Sao dia mba efa tsy ara-dalàna tsony koa raha ny sain'ilay rangaty. Mba misy sisana rangaha. Ianao ve adaly? Eny aky malala adala aminao Baboniendrika mambika anao loatra ke mety izy ianao hiaraka amiko. Andao aky hiaraka atory amiko eto Mialahy ianao. Lehilahy lehibe tsy vanina. Tsy napoiziko mihitsy ilay fetsika ilay rangaty. Miala ny devoly. Aiko eo zany mba vavanao. Andao fakahitsika manomboko zao. Tsy ampafiry manja koa nge ianao rehefa tsy azoko anio anao tsy maintsy ho azoko rapitso. Tsy napoiziko. Ataovy izay ataonao fa miandry Hitantsika eo zany ary lasa mandeha any fa tsy azoko ny mahatonga anao mieritreritra n'izany zavatra izany. Fa nga misy olana. Ny trano viaky eto malalaka be afaka hipetrahantsika dia hifindra trano ahoana indray Misy zavatra tsy tianao anga atao trano ato. Lazao amiko rehefa hovahantsika ny olanao
Ka hainao tsara ngery zara ilay fitenenina hoe ny avadiana tsy resamonina e. Na hoela manko na hoaingana dia tsy maintsy isy disadisa eo amintsika sy dada. Zara, aleo sorohana dia melono no izay mety hitranga. Raha no ambany dada ndraiky tsisy atahoranao zany fa aza dia alefa lavitra ohatran'izany fisainana. Olona mahay mifandray aman'olona tsara izy. Mino fa tsisy olan'izany fifandraisantsika aminy. Ka ianao angena misaina an'izany fa tsy hainao izay fiovany zavatra amin'ny andro manaraka io e. Zaro, miangavy aleotsika mialato fa tsy te hahita zavatra hitranga Amboara koa zany dia tsy laitra mihitsika. Maninona ary ianao mieritreritra zavatra ratsy ohatran'izany? Tsy aloha ve ki mba fisainana miabo no atao tsaina? Tsy fisainana mibo ohatran'izany foana. Matetika nery amboara ka izay zavatra eritreretin'ny saina no tanteraka matetika. Raha ratsy foana ohatra ny eritreretinao dia arak'izay ihany koa ny zavatra mety isy eo. Raha tsara moa dia tsara ihany koa mety isy eo. Mifona aminao aloha e. Mbola tsy afaka ny anatanteraka n'izany zavatra eritreretinao zany tena azafady ry amboara. Eny ary nataoko ahoana moa rehefa tsy resy lahatra ianao. Mizany neto aloha zaniko. Rehefa iseho hoe moa nisy eo tsy andrefa napakevitra ihany ianao. Aleo ajanona treo zany resaka zany ry amboara. Andao tory amin'izay fa reraka be koa manko za zany. Ova mandry ianao. Dia izay ry dada ny resaka ny fanaovanay roa tamin'ny alina. Tena nisisika be mihitsy ana izy. Tena tsy azoko mihitsy hoe maninona ry amboara no manana an'izany eritreretra zany. Zany velo ty. Eny efa naposika eny aloha ilay efa napahakevina. Ela moa tsy eto lava dia tsy mahalala tsara ny zavatra misy eto. Fa misy zavatra miseho anga ato trano ato ry dada rehefa le za tsy eto reny. Misy zavatra fenonao anga? Hono ary dada? Dada aza nafenana. Lazao amiko ny zavatra fantatrao. Efa ny famaly anga nareo mianaka. Ohatra hoe misy adalana nataony amboara. Eny matetika izay mianaka amin'ny ady. Tsy zany le tsy ry zara fa manana sakaiza hafa ny velany ihany amboara. Manana sipa moa zany ny tena mariny. Zay nato mahatonga azy mitady lalana hiala ato io satria tsisy anaovan'ny adalany. Moa tsy te hieny tabatabako tsony angamba izy. Za manko tsy afeniko an'la fa tabataba azy mihitsy mba tsy anaovany azany adalany zany. Tsy indray mandeha manko izy no efa tratrako fimbetsaka. Maninona tsara hoe ry dada? Zany amboara ve? Tsy menao an'izany mihitsy ary dada. Tsy mahavita an'izany amboara ka. Dia aza mino maty raha tsy efa avy mandeviny e. Matoa zany lazako an'la dia marina zany fa tsy mamorona akory. Ino moa tompontsoka ny fampiadiavako anareo izy laka? Dia nitsotra fotsiny lazako an'la arao mahazo tsara ny vadiny la fa mitady opefy. Dia tena manao an'izany zavatra nolazainy dada zany tokoa ve amboary? Inona tokoa nefa ny tombontsoan'ny dada mamorona an'izany raha hoe tsy marina zany? Aleo mitady hevitra matarana ny marina so zavatra tsy marina akory zany ka ny zanak'olona tsy manatsiny indray no voasokita amin'izany. Saiko koa manko tsy mety mino hoe amboary ve dia avita an'izany? Tovavy tsotra sy montiny iny tsy avita an'izany iny. Zay dia amin'izay raha tsisy resaka ataony lamiko tsony. Eo voalazako an'la zay marina dia anjaran'ny lamy mandinika sy mamakafaka. Mazo toa lahy. Eny ary dada. Oray zay fa misotranao. Mazo tokoa dada. Mipetra kely aloha ianao ry amboara azafady Anka za tsy hipetraka eo zany fa lazao fotsiny izay tianao lazana amiko. Mino fa tsy toy an'ilay resaka tamin'iny kosa angamba ny lazainao Eny ary aleo tsy dia ho alavaina ny resaka ry amboara. Tsapa tokoa fa tsy nety ireny nataoko anao ireny ry amboara ka hifonoko eto anatrianao. Mandoalika sy milela-paladia aminao mihitsy avy aloha ny eloko ry amboara. Fa tsy amerina andreny aminao tsony Zany ono tena feom-ponao tokoa ve izany zavatra lazainao zany? So dia mba saritsary mpifonana fotsiny manko ny ataonako. Matoa ry amboara mandoalika eto toy izao dia tena feom-poko tokoa.
raha tsy mihinao ianao dia ao le lafiko mihitsy faladianao aza manao an'izao ianao mitsangana fa mamelanao tsara rehefa tsapanao fa tsy nety tokoa no nataonao dia mba miangavy anao aza verina amiko tsony reny resaka ireny fa tena tsy tiako misaotram-boara eny mametoky ianao fa tsy amerina andreny aminao tsony mandrak'izay eny ary aleo raha andeha amin'izay tsisy ilanao atsony andrasa aloha amboara vetivety fa hoana indray saika mba iangavy ianao raha mba mety azafady nany angavinao misy taratasy izay ty mba omeko anao dia mba aterinao eny analakely eny raha riva mitelo raha mba afaka ianao azafady za manko tsy afaka mihitsy fa mbola iasa nefa ty ilain'le olona raha riva mety afaka aveo ianao azafady za aloha afaka fa ny fomba mataroka an'le olona fotsiny izao no tsy haiko hoe ahoana eve zany rehefa afaka fotsiny ianao dia zay ka omeko anao sarany sy ny numéro ny telefoniny dia fampiantsonareo mety aminao zay tsy maninona ka dia misaotra betsaka re amboara dia mialatsy indrindra omeko anao aveo nle sary sy ny numéro-ny ary ny saran-dalanao somary manana endrika amerikanina izay le olona fa gasy izy eny ary ineny fa tonga kiala kely ty ary aloha miafina ihany sao hitan'io eto tonga tena anatina ny taonany lavetrany izy efa vonony ty fankatsary fa dia miandry izay ataon'ireo izy idera raha teo iny efa lasa nivoaka ohatray ary sady tsy malagasy kay ilay olona ny tsy frantsay fa tena tera tany amerikanina tokoa tena mandainga izany ny dadany zara raha izao dia ataoko ahoana ny firesaka mitera tsy mahay teny gasy io za manko tsy dia mahay fiteniny dia iza izany ilay malagasy ny resaka tamiko tamin'ny telefona teo aleo rangaharahako amin'ny onjany eto salamo ahatray fa atao tsy namaly akory izy fa nitanako fotsiny ny asony mafy be sady tsy avotsiny mihitsy fa olona mona ve ty tonga dia live sary amin'izao ilay tserindrena fa efa azony mystère Donald ny tanany amboara vita azoko saritsara na nindroa mystère Donald ny amboara aleo amin'izay miala amin'izay inona anty fa maninona moa izany tonga dia horoanao amolotra fotsiny ohatran'izao ty zavatra ao dia veloma sao dia verinao fa vadinao raha nampivarotena ela mandreraka tsy aloha miala eto fa mety tsisy azony akory angama ny zavatra lazaiko tsy ireo ty izy fa sady tsy miteniny so mivolana fa mivandravandra fotsiny fa izy amboara ary dadany to ianao rery ty misakafo eto tsy ao nga izy ao izy ka ao andefitra aminareo ka manenina izany izy ny tsy miaraka aminao eto ka miady anganareo ka tsy niady izay reraka nyletsy izy reraka ny fahafinaretana tany velany tany dia natory eo ambony fandrenao tsy raitra narina mihitsy le vadiny lafa dia mbola nanao ny nataony ihany tsy azoko nanao ny nataony ahoana ary dada mbola mivoaka niaraka tamin'ny simpandrainga izy ariva teo reraka avy any dia izao lasa matory izao zange efa niteny tamin'lahy hoe mba harao maso ahy iny tsy mihinao an'izany mihitsy ary dada tsy mahavita an'izany ho raha iamboara ay ka jereo areto sareto sarin'izy ireo mifanoroka sy mifandray tarana be ireo io tsy amboara io miaraka amin'ny lehilahy io tadiavako-hevitra mihitsy mba hinao ny laza voalazako fa ilamako tsy mihinao mihitsy zao ny porofoka anjarany lasa isa vita ny anjarako efa voko pizza sy tacos niaraka tamin'ny sipantany ny an'lahy dia tsy te hihinana sakafontsika ntsony tsy rariny kosa zao ka hita inany io
Makaina zany zao ny vehivavy rehefa avy ny jangajanga. Fa azy ianao teo hoe ary ny tata Sara, fa manina kosa le manao ny rano ray sotra an'iny. Zange natory fenao ve adaly. Angany ianao teo dia lasa mandeha any amin'izay tany mahafaty anao any. Tsy mila anao mijanona eto intsony ana dia ray minitra aza. Aorony rehetanao dia lasa ianao. Ary aingakaingana. Sara, finnareo mahazo anao e. Aza mody fanonao kala vehivavy jangy ty a. Io sarinizy io. Hoe Sarinizy ireo, jereo tsara. Somary ny oro Sara. Avelao aloha na zavakely. Tsy mihaino an'izay fanazavanao zany tsony ahy e. Fantako dia miala eto ianao zao dia zao. Tsy mila mahita anao eto tsony ahy. Eny ary aleo arahany dia rehefa tsy tianao tsony tsy tondra entana fa aleo andeha amin'izao. Volanao daholo koa manko no fitianana an'ireo fa tsisy ay lasa ary mandeha any fa mahatsiravina ny mahita anao azy. Vehivavy tsy vanina hita mihitsy toy ny hoe taranaky efa mpamitaka. Velomy Sara. Velomy e. Ary tsy mila anao miverina ty tsony aho a. Sery amboary. Raha nanaiky ny sitrapoka ange ianao tsy nisy an'izao e. Tsy aleo nanaiky mora fotsiny. Tsy zakanao ny alaheloko. Fantatro tsara mihitsy fa ianao no teo ambadika ireny zavatra ireny. Manatera-behivavy ihany ianao nefa dia sa manao vehivavy tsinotsinona ohatran'izao. Aza be sermon efa lasa mandeha any e. Eny e, andeha mihitsy moako. Nga moa ty tranoko no hitsanina ato a. Bahoaka k'izay moa ry amboara. Matoa izany no nitranga dia tsy anjara izany ny anareo roa. Mangina amin'izay dia mahiresy ny zandriko izany. Sagoka kia, zavatra tsy nataoko akory ve ny anendrikendrehana lafo sao. Sady sahany hery-tsantaka efa latsa-pitita teraka amin'izary. Fa hono akiry amboara. Fa efa nomendry an'izara nga ny fadiovandry. Sanatria avokoa salory-tsanta. Olona mbola tsy vita ninina kosa veka izay dia omeko azy ny fahadiovako. Izay anena dia ndray efitrano aza tsy mbola niarana tory e. Samy manana ny fandriany. Vita voadondro mihitsy izay vao seka iray fandriana. Nefa dia izao ny hafarany. Rava ny nofinofinay. Ka tsy hitako ane izay olana amin'izany ry amboary. Ny fahadiovandry ary mbola tsy azoniko. Adinao ihany mihitsy eny ankefa tsy anjary izany ny anareo a. Ary aza manary toko izany fa tovavy tsara tarebe ohatrany io ve indray dia hoveranjary eto amin'ity tany ity e. Zara ato mbola eto foana afaka nampy andry. Sady sahany akiteto raha mboaraka tena nalahelo mafy andry mihitsy e. Afa ataontsika izay ampilamina amin'ny fiainantsika roa vavy eto. Kony a? Misaotra betsaka kitsanta. So tokoa fa mbola eo ndry afaka hifanohana amiko. Ofa hiezaka ny anadino azy. Izay mihitsy kia. Dia mba mitsikitsikia amin'izay moa e. Ohatray misokatra ho azy ngiza amin'ny varavarana izany dia misy rivotra mifobe koa ato an-trano. Andriamanitra inona ty matiko ny jiro ary iza koa io mitsoro ampivoatrano miakanjo fotsy be io tsy tazana ny endriny fa le akanjo fotsy be fotsiny tazako. Ngarandrina malalako fahiny. Manao zato izy. Salama tsara. Izy ianao
dia inona koa ny hidiranao atao tranoko atao amin'izao ory izao. Asehoy ny endrikao fa aza mampatahotra takany eo e. Ny endriky ny tianao hita? Ay, jery eo tsara raha dia tadidia hoe iza zao. Hitanao tsara, ataoko mazava tsara ny endriky mba ho hitanao. Rojo venao. Izy indrindra ty le olo tianao fahiny nefa dia ny vononao. Le tovavy tsy nanatsiny ny vononao niaraka tamin'ny zanany. Mbola tsy miova ihany ianao hatramin'izao na dia efa nahalehibe zanaka za. Mbola le indrina tsy vanona fahiny ihany hatramin'izao. Inona ny mbola sehonao amiko e? Lefa maty ankenao Rojo e. Tsisy tokony hifandraisantsika intsony. Hoy ianao, aza dininao fa ianao ankeny namono anay mianaka e. Ny tsy tao an-tsainao nefa tamin'ireny dia hoe tsy misy maty tsy amin'ny andron'izany. Ianao ny eritreritra fa efa maty tokoa tamin'ireny. Diso anefa ianao fa mbola tsy maty aho fa tsy nahatsiaro tena fotsiny tamin'iny. Lehilahy raha izay no namonjy ary lasa vadiny mihitsy ary teraka somatsara le zanantsika niterenao esorotro. Tsy iza akory izany zanantsika izany fa iamboara le tovavy olo tiany zara zanakao saika naolanao. Maninona tsara hoe Rojo? Iamboara ve le zanantsika? Andriamanitro, ilozako fa saika nanolana ny zanako aho. Zany no aleny rehefa matim-bavy loatra e. Hatramin'ny zanaka vavy avy ny saika naparana ny filana. Ary noho izany abibinao rehetra izany dia miala tsiny aho fa voatery akanao hiala eto amin'ity fiainana ity. Ndao anaraka Randrina. Zamanao zany ianao ka? Tsy anaraka anao zany aho e. Fiainana mbola matsiro be ty ve dia lozako sady. Aza vonoina zany a Rojo. Mifona moa e. Tsy mandray fonan'izany ny aty e. Ndao za ty izy anaraka fa ela be zany. Kenda mifona Rojo. Dada, nahatsiaro tena ihany ka ianao. Ary aza mbola metsika be aloha dada. Sara, mifona letsy mifona letsy dada fa diso tamin'ny lasy amboara. Aza mbola miresaka be aloha. Ianao ne mbola marary e. Aleo salama tsara ianao vao miresaka tsara tsika. Zany dada. Letsy Sara, tsy fotoana resana amin'ny latsony hafa eo fa kely sisa ny fotoana hijanonako eto amin'ny tany velona efa ho faty letsy. Aza miteniteny foana re ianao ry dada. Tsy mbola ho faty zany ianao. Ny dokotera aza vao eo niteny tamiko hoe efa mbola tsara ny fahasalamanao. Tsy hoe ela dia hody any an-tranosika. Aza manary toko ohatran'io ianao ry dada. Sao Sara, ny tena marina letsy nabavilahy amboara. Dada, maninona tsara? Nabavika ao ny amboara? Aza vao tsara aloha fa tena tsy azoko. Mirediredy ve ianao zany? Sao dia mbola tsy ho tsara ry dada. Zany zanako tamin'ny Rojo olo tiako fahiny amboara. Iesoka ilay zanaka nasaiko nalany Rojo. Tsy maty izy mianaka na dia efa mivonoako aza tamin'izany. Sara, dia mifonako aho fa tsy marina ilay zavatra nampangako ny amboara tamin'lareny fa ditika efa namboariko tolo-pizarana anareo. Rojo ireny ny amboara namonaka
natonga toy izao izoko nalalako fa zanako amboara fona letsy tsy kosa ary dada tsy kosa nahoana loatra ianao ny nahavanondoza ohatran'izany nataonao nitondra faisana zany le zazaka ambody feno indray no ny adalanao dia lasa miaraka tamin'ny anabavy koa za dia no ny adalanao daholy tokony tsy nisy reny rehetrarehetra ireny ary tsy ny afara tamin'izao raha tsy hoe mipetraka tsara angamby ianao fona letsy nanenenako eto any amin'ny amboara letsy zany fonako zany zay veloma dada Andriamanitro tsy mihetsika intsony ty dokotera vonjeo dada fa tsy mihetsika intsony malaky nareo azafady ozy akory dokotera dia zay ny vaovao farany tany le amboara sy tsanta maty dada Andray mahiresa zatra mitrakafa lehilahy ianao misaotra amboara nenrojo reninao any namono any dady dada ihany manko ny dadanao maninona tsara ry zara nefa voalazako anareo izany dada le ray namono anao sy rojo reninao idada hoay zara maty dada eny tena maty ho ahy izy kozy ane zany loza fa mpianada ony zasy anao ry amboara nefa zay roa efa niaraka loza loko volomboasary kay ny foza rehefa masaka Sara wa maty dade Sara fa inona zao aleo rangao faty any kioa matsiravo Sara tadidy mafagnoditra olona fotsiny olona mpianada lasa mpifankaty loza wa waizy Kiako tena lasa daly io ramboara dia inona ny atao Andriamanitro zao nyvogatry ny tsy fisainany dadany zao ny zanany lasa dala tsanta andao hoe tena ny ambotsapo marary saina izy dia nizao tsanta nazay ty maty dada lasa dala zara fa nahoana no ny trano izao dia mpianadazany sasara ka tokony sy nitrangaka izao raha mba nipetraka tsara tamin'ny vadiny indrina fa tsy nampirafy zao izy tia maty ny zanaka lahy lasa dala tri aza moa dia lasaka ambody velo indray tsy fidiny noho izy ary nitondra ny azy fijaliana koa ny tena loza ary dia tia indrisy zara efa niaraka nefa dia mpianada loza mihitsy akia eny so ihany fa mbola tsy tafalasaka tamin'ny firesana ranofy izay raha tsy izany angama dia vao maika loza tsy roa matany asa mba manao tao foana ihany eto ambonin'ity tany ity fa manjary ny olona tsy manatsiny indray no mizaka ny tserany aina amin'ny adalana ary andao aloha kio entina any ampitsabo ty anan-dahatra ity fa sao dia rifatra eto ka hanahirana ka jereo angety izy raha tsy mampalahelo eriny mijery azy aza dia miteratera-pony any rehetra eny rehetra lehilahy fa tena mahandreraka mba mahaiza manaja mivady efa hananany mampalahelo any eny mijery an'ireny zazaka ambody velo indray ireny zaka ny sainao ve ny mandinika hoe ny zanakao tezainy ny ray keliny na ampizaliany aza vela hoka ambody velo indray koa ny zanakao fa tsy fidiny azy ireny ange no tonga ety tany fa dia noho ny fankatiavanareo roa ray aman-dreniny raha sanatria ka solafaka ianao dia mba raisy ny andraikitra fa tsy terena fotsiny ilay zanak'olona na lazaza
dia isika vehivavy koa mba mila mamantatra tsara izay lehilahy rahantsika fa sendra efa vadin'olona. Nampika izy erisanta ndao andeha amin'izay dia tsy mba nanatro maso farany an'le raiko akory akina dia hoe hanao velomaso farany aza. Efa tsara levenana ho ny maty hoe zara inay aky fantatro melosany dia mba mifamela aloha izay mianaka. Aleo aky izy andra-piadanana amin'izay a. Record FM nanolotra anao teo Kamboty velondray nosoratany Vitsy Miarilala, Nirina Arliva Arivony Zoma amin'Irena ary Oloravaka no nanome aina ny tantara. nandray feo sy nanatotosa miary fi Kamboty velondray.